Teny andalana ho an'ny Emosy. Teny andalana ho an'ny Emosy. Manasanao anaraka izany hatramin'ny farany. Miaraba antsika rehetrarehetra indray tafaona somaty tsara. Mino fa saminy ao anatin'ny hery sy ny fahasalamana isika satria fa nanasitrana antsika Jesosy. Mino antsika ny fahasoavana mahagaga izay mahatoy izao antsika. Ka dia andefa no fahofatana antsika noho izany hafaliana izany solon'ny fifandraisan-tanana dia tonona mandrakariva aminao sy ny ankonanao ny fiadanany Tompo. Hivavaka risika ankehitriny. Andriamanitro, indreto indray izay miantoraka eo an-tongotrao hianatra ny teninao. Misaotra noho ny amin'ny famoram-po sy ny fitiavana tsy hitalany izay nasehona tao amin'ny fiainanay. Mangataka anao anefa izay mila ny elokay satria izany no hevitra mampisaraka anay aminao ary aoka kosa vontosanao ny fanaina masina izahay atakaranay izay tianao ambara amin'izany teninao izany. Dia mitenena Jehovah fa vonona ienanao izahay. Tononona sy angatana bavaka aminarany Jesosy. Amen. Romanina 5:7-5. Tsy adintsika izay le andinina atao tadidiana. Somary lavalava izy kanefa inona fa afinaritra antsika dia ho haitsika tsy moramora ihany. Ary tsy izany ihany. Vahoaka isika hifaly amin'ny fahoriana aza satria ny fahoriana mahatonga fanantenana ary ny fanantenana mahatonga satria fantatsika fa ny fahoriana mahatonga faharetana ary ny faharetana mahatonga fahatsarapana voazatoetra ary ny fahatsarapana voazatoetra mahatonga fanantenana ary ny fanantenana tsy mampamenatra satria ny fanahy masina izay nomeny antsika no nentina pidina fitiavan'Andriamanitra ho ao am-pontsika. Na izaza mbola sahirana kanefa mino isika fa mandroso tsikelikely hatrany zany manampahatonga azy alama tsara ao ambavantsika ao. Andeha hijery tantara kely anankiray tsika izay toe-javatra ny ainan'reto mpianatra tao aoriana ny herinandro tamin'ny fotoana ny jaliana sy nahafatesan'i Jesosy. Ao amin'ny filazantsarany Luka 5:20 no hodiniantsika amin'ity andro an'ity. Araka teny teo tsy mora ny herinandro lalovan'ny mpianatra tamin'izay fotoana izay satria ny velombena tao an-tsainy daholo ny zatra nitranga sy ny resaka ny fanaovana tamin'i Jesosy. Ny événement rehetrarehetra zany izay niarana tamin'i Jesosy, ny fidiran'i Jesosy hampandresena tao Jerosalema, ny fanadiovana ny tempoly, ny fiarana tamin'i Jesosy tao amin'ny efitrano tamin'ny Paska, ny vavaka nataon'i Jesosy tao Getsemane, ny famadihana mahatsiravina nataon'i Jodasy azy, ny fitsarana, ny fanesona, ny kapoka natao tamin'i Jesosy, ny tenan'i Jesosy naratra nahantona teo aminazy fijaliana, nanjara maizina ny lanitra tamin'ny tatao vovonana, folakandro, ny feon'ny lamba atao amin'ny tritra atao amin'ny tempoly, ny fasana ny sokatra andevenana ilay olo-maro, ny fampidinana moramora ny fatan'i Jesosy teo amin'ny fijaliana, ka nametrahana azy tao am-pasana melon'ny sabata. Teo koa ny fahaverezan-kevitra ny fahakiviana. Zany no zatra nisy teto amin'ireo mpianatra amin'ny filazantsarany Luka 5:7. Diso fanantenana izy ireo. Very-hevitra izy ireo. Tamin'izay fotoana zavatra izay indrindra nefa. Indro raha mbola niresaka toy izany izy ireo. Raha mbola niresaka tahaka izany dia jerentsika eny amin'ny Luka 5:20 ka ny 5:10. Ary raha mbola niresaka sy nasaina izany izy, kivy zany, dia nanatona Jesosy ka niaraka taminy. Nefa ny mason'ireo izy ireo noazonina mba tsy hahafantarany azy. Mbola difotra ny fahoriana reto mpianatra. Jesosy efa niaraka taminy, tsy mbola mahalala akory. Dia indray ny fahoriana, toe-javatra sarotra mahatonga antsika hanadino ny fanatrian'Andriamanitra. Dia izao ny zavatra nitranga amin'ny 7:20. Nanontany Jesosy. Ary izy taminy, ahoana izao teny noresahana ny teny etiam-pandehanana izao? Dia nijanona ireo sady nalahelo tarehy. Tsy fantatra izy ireo na ny fiaon'i Jesosy azy adinony, na nitsanganany azy adinony noho ny fahoriana. Dia nijanona ireo
ka ny anankiray tamin'izy ireo Cléopas na malika anao tamin'ny hoe ianao rery va ny vahiny mitoetra Jerosalema tsy malala izay zavatra tonga tamin'izao andro izao. Ilay Andriamanitra malala ny zavatra rehetra, Jesosy ilay tompony zavatra rehetra, izy indray no lazainy fa tsy malala. Ary mpiara-midinika namana, manova zavatra betsaka ny fiainantsika ny fahoriana raha vao tsy mitandrina isika. Jesosy ilay tompony izao rehetra izao indray, ilay mahafantatra ny any am-po tsy miloka aza, no lazainy indray maloha ianao nga vahiny Jerosalema tsy malala ny zavatra rehetra. Tsy tsapany izany. Fa inona ny olany? Dia miresaka izy mirahalahy hoe le amin'ny Jesosy iny. Le Jesosy, rehefa Nazareta mpaminany mahery. Dia izao ny voalaza amin'ny 1:20. Nefa nantenainay izy no ilay efa navitra ny Israely. Ary tsy izany ihany, fa androany no andro fahatelo hatr'izay nahatongavany izany. Tena olana anio izy miresaka amin'ny Jesosy. Izy mihitsy no nantenainay hanavitra ny Israely. Ary raha niresaka ny fanaovany azy, androany no tokony hatanteraka an'izany, saingy tsisy izany. Ary mpiara-midinika namana, mafy izany toe-javatra izany. Emaosy dia 12 kilometatra eo mialo Jerosalema. Lasa nakany Emaosy izany izy ireo eny an-dalana. Eny an-dalana no mifampiresaka takan'izany. Dia tamin'ny fotoana io rehefa niresaka Jesosy niresaka, dia taty amin'ny 1:17 dia nahiratra ny mason'izy ireo ka nahalala azy. Fa izy kosa tonga dia tsy hitany. Dia tsika tsara zany fa rehefa ela dia nahiratra ihany ny mason'izy mirahalahy. Ary rehefa nahiratra ny masony dia eo vao nahatsapa. Tsy nangorakoraka va ny fontsika raha niresaka tamin'ny teny an-dalana isika. Teo vao samy mitantara ny fihetsem-pony. Hay Jesosy kely izy. Dia lasa izy ireo niazakazaka nilaza izany toe-javatra izany nakany amin'ny mpianatra. Ary mpiara-midinika namana, indro Jesosy eo anoloantsika malakariva amin'ny toe-javatra sarotra lalovantsika. Indraindray isika tsy mahita. Indraindray rehefa misy fahoriana, misy toe-javatra sarotra amin'ny fiainantsika, tady vahaolana hafa isika, adinontsika Jesosy any eo. Dia izao no voalazany. 9:30 sy ny manaraka. Ary raha mbola nalaza zany izy, Jesosy dia niditsanga teo afovoany ka nanao taminy hoe fiadanana ho anareo. Dia tahita sady rakitahotra izy satria nataony fanahita matotoa izy. Jereo ilay toe-javatra manova zavatra ny fahoriana. Jesosy efa mijoro, efa nanona fiadanana, mbola matahotra indray. Nefa hoy Jesosy tamin'ny 9:30, nahoana no taitra ianareo ary nahoana no mianahana ny fonareo. Ry mpiara-midinika namana, izany koa no afatra Jesosy amintsika ankehitriny. Matetika loatra tokoa isika no manadino fa miaraka mandeha amintsika eo amin'ny lohasany ranomaso izay misy antsika Jesosy. Imbetsaka loatra isika ny tojolana ka mamela amin'ny fisalasalana tsiro am-pontsika. Adinontsika amin'izay fotoana izay fa miazona ny fiainantsika amin'ny fomba azo antoka ny Jesosy. Eo izy. Tiako ny ampahiry anao androany. Raha mbola mandeha mamakivaky ho an'ny Emaosy ianao ka mitaraina, Jesosy miara-dalàna aminao. Fantatra hoe zavatra niseho teo amin'ny mpianatra. Raha vao nafantatra fa Jesosy, dia lasa indray izy ireo niverina akany Jerosalema, nandeha ditongotra indray 12 kilometatra, izany hoe 12 miampy 12, 420 kilometatra noho izay toe-javatra izay. Andriamanitra ne hitahy antsika tsirairay avy, ka mba ho tononony ao aminao ihany koa fiadanana ne ho anareo. Ombantsika rehetra ne Andriamanitra ka iny an-dalana hamakivakintsika izao fiainana izao. Aza diny fa eo Jesosy miaraka aminao izy. Vonona izy hanome fiadanana ho anao sy ny ankohonanao hivavaka isika. Tena iriny tokoa Jesosy androany ny fiadananao any anjaka ao am-ponay, ka naiza izay misy anay amin'ity tontolo andro ity, na inona alenay, na inona toe-javatra lalovanay, na fahoriana, na fahasahiranana, na aretina, na fifaliana, na inona Andriamanitra, dia aoko tsapanay fa miara-dalana aminay ianao.
tahaka reto mpianatra andeha ho any Emaosy reto. Dia mitandahana lahy aza mahafoina masaraka anay amin'ity tontolo andro ity. Tononona ny vavaka aminaran'i Jesosy. Amen.